Aty an-tampon'ny Fiadanana io no maka vaovao manokana satria leo be amin'ilay fanontaniana io ilay Vanessa manao ka inona vaovao inona vaovao, za angamba lazain'ny olona fa tvm firenena mihitsy ka zao dia lazao anah manana 3 minitra ianao hilazana anah fa occupé be aho, occupé be anaty Fiadanana dia 3 minitra no omeko anao hilazanao vaovao anah, inona ny malaza ilay toerana. Za zany tsy d'accord amle nareo mandeha vacances mihitsy satria misy olona ange akia ka tsy maharaka vaovao mihitsy vao tsy manao vidéo nareo e, zareo tsy mahay mamaky gazety tsy mahay mijery télé, raha ohatra koa tsy manao vidéo nareo dia lazainy fa mbola Ratsiraka zao no mitondra ny firenena, ka zao mahamay be ny zava-mitranga aty amin'ny firenena satria misy an'izay razoky zay zany zay pire zay a, monsieur Seida, monsieur Sedy, Sedy ngamba izy, monsieur Sedy zany a, mipetraka ary akaikin'ny ranomaimbo ary izy a, nefa izy tonga any Ambatobe zany mividy voatabia sy carotte sy legioma zany hoe any hono moramora satria ary akaikin'ny président zany de hoe mba moramora angamba ny PPN rehefa tonga any akaiky any kay kay mitovy ihany fa loza ange ny nahazo an'i Razoky satria zao hitany hitan'ity le hoe le hoe alefaso Saïd alefaso Saïd alefaso Sedy alefaso Sedy iny fantatra amin'izay hoe izy iny ramatoa miteny hoe alefaso alefaso iny ramatoa anankiray zay zany a cougar izy misy hoe K Raha ohatra ka hoe K izy dia mpihira, fa raha ohatra hoe avec C le cougar dia ramatoa zany mamela zazakely zany, ny dikan'io zany hoe sugar io zany an, ohatra hoe misy hoe artiste zany zao tsy manana tsy manana budget be ana clip fa ohatra hoe Nokia 330 ny ananany an, dia afaka hoe mi-contact an'io sugar io zany an, dia tonga dia milamina kosa aloha ny clip-nao hoe milamina tonga dia drone sy ny rehetra rehetra, tratra tany zany io razoky io an, voatabia ny saika nalainy tonga dia kalachnikov no nahazo azy, tonga dia hoe balana kalachnikov. Zany ana no teneniko ny tanora mihitsy rehefa tsy vitanao amin'ny Nokia 33 10 re tompoko le clip na hoe tsy vitanao amin'ny Wiko de adaboy na hoe mba fidifidio tsara le sugar ampiasainao sao de hoe vadin'le sugar hoe manana hoe kalaky sady ny tena henjana amin'le kalaky ange ka tsy fantatra ny tompon'le izy e fa le kalaky fotsiny no tratra hoe nisy kalaky zany hono teny Ambatobe nitifitra an'le artiste le hoe Sedy monsieur Sedy zany fa tsy fantatra hoe an'iza io fa za zany amin'izao 2021 zao tsy nefa misy kalaky mandeha irery zany hoe tsy tsy fantatra zany ny tompony hoe fa iza mandeha tonga de mitifitifitra zay vovohany mividy voatabia eny fotsiny. Teo amin'izay izany ry ty vao tonga ny mpamono afo, ny pompier milaza hoe aza idirana ny fiainam-betaveta fa vie privée any izany. Oay hoa ry lala, ahoana moa ny ahafantarantsika izay vie privée any raha tsy étaler-na eto amin'ny public eto? Taiza ny ahafantarantsika an'izany raha tsy ry zareo no mi-étaler ny fiainam-betavetany eto amin'ny public eto? Ka sao tonga dia hitsambikina ary amin'ny resaka anankiray ary fantatr'ity ty hoe resy ny ekipam-pirenena? Hum resy satria ny ekipan'ny olona mise au vert fa ny an'ny tena mbola nentina namonjy didipoitra dia avy eo nentina namonjy famadihana Dia izao indray aloha amin'ny match any Congo raha mahita dabok'andro any tiana hoe fety le balle kapoaka ireny dia tonga dia mba contacteo ny coach-ny satria mila mamonjy azy indray izany mba ahafahany mamonjy an'ilay 12 points miaraka amin'i Congo. Hay tsy le coach, le coach manko izany efa vita ny asa satria juste hoe nanao izay mampaharesy ny ekipa fotsiny izy dia efa mitady coach indray izany izao. Fa laingalainga kosa aloha fa mba misy vaovao tsara hita indray izy ilay niteny hoe midina ny PPN ao anatin'ny 3 andro raha 7000 ariary kala vidianan-dry menaka teo aloha dia mba 7000 sisa izy izao. Ka mahita sera ary kala a! Andao koa tsika lazaintsika hoe vadintsika hoe miodina dia mila kalachnikov tsika. Raha resaka insécurité aloha ny angatahan'ity hoe mba hitazona kalachnikov izany dia aza manantena fa dia eo ity miaraka amin'ny ody mpamosavy sy ny kifafa avadika sy ny korotam-bilany ity eo mba fandrihana ny mpamosavy. Fa ataontsika koa hoe miodina hoe vadintsika dia mba mila kalachnikov koa tsika hoe hiarovana ny tokantranontsika. Andao atao an'izay.